Karazana asa 7 no anofanan'ny Ministeran'ny Fampianarana Teknika sy ny Fanofanana Arak'asa ireo tanora tsy hanasa manerana ny Madagasikara. Tafiditra ao anatin'izany reto vehivavy niara-ny erisetra reto, nanaraka fiofanana momba ny zaitra teto Tsimbazaza, ahafahan'izy ireo mahita asa fivelomana maleo tena, tsy ankinan'ny loha intsony amin'ny vadiny. Miseho tamin'ny endriny maro ny erisetra nahazo reto vehivavy miofana eto ireto. Erisetra ao an-tokantrano ny ankamaroany. Tsy mamelona anay mihitsy izany ny vady. Vao efa taona ilay zanako. Dia hatramin'izao izay mbola 2 andro foana. Dia mitondra mamono sady mamono izy mitondra karazam-behivavy ao. Afaka miroso amin'ny sehatry ny asa avy hatrany izy roapolo mirahavavy reto. Ankoatra ny fiofanana nomena, nozaraina fitaovam-piasana ahafahany manomboka asa ihany koa izy ireo. Izay ny paikadin'ny ministera, miasa avy hatrany ao aoriany fiofanana. Ireo vehivavy na tanora voafanareo moa izany dia nahazo nataontsika hoe compétence ilaina mba hisehatra eo amin'ny sehatry ny asa izy. Aorianan'izay ny ministera dia anara-maso azy ary hanampy azy zany amin'ny fitadiavana ireo ataontsika hoe lalan'asa isan-karazany mba azahoany tena mivelona ara-dalàna. Ankoatra ny ataontsika hoe fanofanana an'ireo vehivavy izay vao hososo ny zony, mba hanofanana azy ireny zany mba ho matianina amin'ny asa fanjairana na fanaovana lakozia. Dia misy koa zany ataontsika hoe asa maro isan-karazany mahatratratra any amin'ny 17 anofananay ny tanora era Madagasikara. Ary ny ministera koa zany dia miaraka amin'izy ireny mandra-pahitan'izy ireny asa. Mandray mpiofana mandavataona ny eto amin'ny ivon-toeram-piofanana ho an'ireo vehivavy niara-ny erisetra eto Tsimbazaza. Anisan'izany ny informatika, ny IT ary ny fikarakarana zaridaina.